Asta bună țară în coronavirus. Mana tu mna nene si SPD. Ram cu amain. Manavi, magura. Marare andu, marar tent. Ivalan. Fiza na betamk. Tsumare fufna si circan. Mai bună făcut fandaisana tana nene nivă si SPD. Nan fiza ana izan, nan fana fut. Aruv în tena nou. Aruv cuniaf. Malagas mfanua na mandres în coronavirus. Vestigiu. Falam tsitika ny tokatrano izay manaraka ny televiziona Malagasy amin'izao atoandro izao manasanao anaraka ity fandarana manokana izay resahana momba ny fivoarany antotanisa momba ny valana aretina coronavirus sy ireo tsara fantatra rehetra momba ity arety mandoza ity mbola iresaka vaksiny hatrany isika ato anatin'ity fandarana manokana ity no afantarana hoe ina izavy ny sokajon'ny olona isitraka izany vaksiny izany aiza ny toerana sy ny fotoana natanterahana ity vaksiny ity doktera Rangenar l'Antony Rina no itondra fanazavana momba izay. Faly miarabantsika rehetra manaraka ny televiziona Malagasy amin'izao ora sy fotoana izao. Mbola mitohy ny resaka vaksiny mifanefitry ny COVID-19 ny isika. Eto dia tiako ny manambara aminareo ny isan'ireo olona izay voasoratra anarana, ireo sokajon'ny olona ny soratra anarana nanomboka tamin'ny alarobia marapavin'ny azoma dia ireo zoky olona enimpolo taona miakatra izany. Mahatratra eo amin'ny 25 izy ny soratra hatramin'ny zoma teo. Ny fisoratana anarana moa dia mbola mitohy hatrany fa tsy miato mihitsy. Ny amin'ny fisoratanareo anarana ireo zoky olona ireo a ny enimpolo taona miakatra dia mbola any amin'ny kommune ihany raha ohatra ka salama tsara ry zareo. Ary ny enimpolo taona miakatra ka manana ny aretina mitaiza na le marefo izy tsika dia any amin'ny tompasalamana fototra fanjakana no manao ny fisoratana anarana izy. Rehefa vita ny fisoratana anarana dia mamonjy ny vaksinodrome eny Ampefilo manomboka ny fahafitambinny volana Mey ho avy izao ary izany moa dia mandritra ny 10 andro no anatanterahana izany vaksiny ho an'ireo zoky olona izany a eny amin'io vaksinodrome eny amin'ny Asera Ampefilo io. Mahakasika ireo sokajon'olona hafa izay tokony hisitraka ihany koa an'io vaksiny io dia nyireo olona mpiatsehatra ara-tsosialy eny anivon'ny fiarahamonina ohatra reny ONG reny, ny mpanentana ara-pahasalamana, ireo association ataontsika hoe tsy miankina miasa ao anatin'izany atao hoe fahasalamana izany dia afaka misoratra anarana koa izy ireny a eny amin'ny tompo-pahasalamana fototra ara-panjakana sy eny amin'ny servisin'ny santé de district Antananarivo renivohitra Ambalavao Isotry. Fanamariana mahakasika ny ora sy ny fotoana hiatombohana sy hiafarahana izany vaksiny izany isan'andro manomboka amin'ny 6 ora maraina ary tsy hitsahatra raha tsy amin'ny 4 hariva ny fanatanterahana amin'ny vaksiny. Ary ny asabotsy alahady moa hatreto a dia tsy misy ny fanaovana vaksiny satria araka ny nambaran'ny Prime Ministre tamin'ny vahoaka Malagasy dia mbola confinement total ny eto andrenivohitra ny sabotsy sy alahady. Mazava ny momba ny fa izao kosa isika dia hamantatra ny fivoarany antotanisa momba ny valana aretina coronavirus tamin'ny datin'andro ny 18/2020 hoentin'ny Cantre en Avoirstan. Toy izao indray ny antotanisa voaray ho an'ny datin'ny 18/2020 momba ny fivoaran'ny valana aretina coronavirus eto Madagasikara. Tsanga vaovao 5/50, sitrana 7/70. Ka ny 2/100 amin'ireo dia sitrana tamin'ny alalan'ny fampiasana CVO avokoa. Ka ny 4/80 dia teto Analamanga ary ny 8 tany Vakinakaratra Tsirabe. Miisa 3 kosa ireo namony ainy ho an'izay datin'ny 18/2020 izay. 4/70 ny fitiliana natao. 5/50 ny olona mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao ka ny 13/100 amin'ireo dia mbola ao anatin'ny fahasarotana na ilay intsoina hoe forma grave.
Raha tambatra araka izany ny antontanisa nanomboka ny 23 Marsa 2020 ka hatramin'ny 27 Mei 2020 dia miisa 5,877 ireo olona efa nitondra ny tsimokaretana coronavirus ary 5,780 ireo efa sitrana izay manome ny ta 5,700. Misa 7,770 kosa ireo efa namony aina izay manome ny ta 2,700. Misa 7,577 kosa ireo fitiliana efa vita hatramin'izay. Toy izao kosa ary ny fitsinjarana isam-paritra ho an'izay daty ny 27 Mei 2020 izay. Ho an'ny faritra Analamanga, misa 4,000 ny tranga vaovao, 5,700 ireo sitrana ary 2 namony aina. Faritra Atsinanana, iray ny tranga vaovao, 2 ny sitrana. Diana, 2 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana. Alaotra Mangoro, 150 ny tranga vaovao, 4 ny sitrana. Matsetra Ambony, 7 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana. Vakana Karatra, 8 ny sitrana. Atsimo Andrefana, 3 ny tranga vaovao. Menabe, 2 ny tranga vaovao, 4 ny sitrana. Amoromany, 33 ny sitrana. Anosy, 5 ny tranga vaovao, 24 ny sitrana. Betsiboka, 2 ny sitrana. Atsimo Atsinanana, 2 ny sitrana, 2 ny namony aina. Ary ho an'ny faritra Sofia, 3 ny tranga vaovao. Ho an'ny faritra Analamanga manokana dia mitsinjara toy izao. Distrikana Ambohijatrimo, 3 ny tranga vaovao. Antananarivo Atsimondrano, 3 ny tranga vaovao. Antananarivo renivohitra, 8,000 ny tranga vaovao. Raha tambatra araka izany ireo antontanisa rehetra ireo dia miisa 5,500 ny tranga vaovao, 7,700 ny sitrana ary 3 ny namony aina, 4,700 kosa ireo fitambaran'ny fitiliana natao. Dia izay ihany koa mamarana ity fandaharana manokana iresahana mivandana ny fivoaran'ny antontanisa momba ny valana aretina coronavirus eto Madagasikara tamin'ity androany ity mamefotoananao amin'ny manaraka andraisa misalamato plasy tokovavy.